fampandrosoana tsy maintsy miainga amin'ny tontolo iainana. Ny rano fisotro madio no tena fahasalama. Ny tany mamokatra sy ny fahaizana manaja azy mampanan-karena. Hasin'i Madagasikara hiasa ho an'ny firenena. Hasin'i Madagasikara e, hasin'i Madagasikara, hitondra fijery sy fiainam-baovao. Hasin'i Madagasikara e, hasin'i Madagasikara, ho maitso mavana ny tanindrazana. Hasin'i Madagasikara e, hasin'i Madagasikara, fanantenana fisainana vaovao. Hasin'i Madagasikara e, hasin'i Madagasikara. Mampiavaka ny tetikasa maitso izay tena hitondrana an'i Madagasikara rehefa voafidy ianao dia miainga avy amin'ny resaka tany, rano, olombelona. Azonao azavaina kely ve? Firenena nosoavin'Andriamanitra manokana i Madagasikara ary manana velaran-tany midadasika dia midadasika. Misy harenany eo amboniny dia isika olombelona, misy ny ao ambaniny harena an-kibon'ny tany tsy hita pesipesenina ary izany no mampihazakazaka ny ataoko hoe ny rehetra mihitsy tonga eto amin'ny firenentsika. Ny manodidina azy ranomasina tsy hita intsony. Ny rano ao anatin'izay raha atambatra efa any amin'ny 3000 kilometatra. Izany rano izany fototr'aina ahafahana manitatra ny velaran-tany azo volena, azahoana angovo izay mbola mora lavitra noho ny angovo vidintsika izao. Ny tontolo iainantsika izany dia nosy manan-karena amin'ny zavaboary, amin'ny harena maniry eo amboniny, ny ala, ny karazam-biby, ny zavatra afaka vokarina satria manana toe-tany tsika, toetr'andro afaka mamboly mandavantaona. Raha tena mieritreritra fampandrosoana dia izay ananana no iaingàna. Ary ankehitriny izany mila mitodika amin'izay tany izay tsika dia nataonay ho toko telo mahamasana-andro hoe tany, rano, tontolo iainana mba ho tontolo ivelomana, mampiadana. Ary izay no ifanaovana velirano amin'ny Malagasy. Miainga amin'ireo loharanon-karena voajanahary ireo no hanorenana ny fiharian-karena ho an'ny tombontsoan'ny Malagasy, ny velona ankehitriny sy ny taranaka ho avy. Ary ho an'ny Malagasy aloha voalohany, vao ho an'ny hoe mpandraharaha izay afaka miara-miasa amintsika an-kitsim-po, ara-drariny ary mba ho be azom-boa ilay fampandrosoana hahatonga an'ilay hoe tontolo ivelomana mampiadana izay ifanaovako velirano amin'ny Malagasy. Ny fampandrosoana tsy maintsy miainga amin'ny tontolo iainana. Ny rano fisotro madio no tena fahasalama. Ny tany mamokatra sy ny fahaizana manaja azy mampanan-karena. Hasin'i Madagasikara hiasa ho an'ny.